asa voanio ma tsy mpanjifa matanjaka io grande consommatrice dia io mahatonga ny toe-karena mandeha indray dia mihetsika amin'izay fotoan'izay ny lalàna ny tolotra sy ny tanàdy saingy izao ny tokony atao tsara zay ampahombeny io avy amin'ny alàna ny fananganana atao hoe banque d'investissement et de développement satria ny banky misy atao amintsika ny hoe banky mbarotra daholo ary banky mbarotra io dia natao ho an'ny vahiny izy io tsy hoe fanenjerana izaniza fa karana sinoa zany manjaka amin'io satria izy manao varotra ivelany da ntsika zao zao fotoana zao mitotongana ny volatsika mety amin'ny mpanafatretana io mahomby izy fa raha mba orytsika tsy mety ampanafatrefa diso fa raha orytsika zao nanondrana mety aotsika mihitsy hoe mosa ny volatsika tena mahavohitsika fa lasa le mpanondrana zao ny mahazotomba satria amidiny lafo be ny vidin'entana noho ny izy mafy amin'le fanafarana entana ka le banque d'investissement et de développement io tsy tokony mitovy amin'ny banque commerciale io zay fito amby folo isan-jato ny zanany fa io tokony farafabetsany nona telo isan-jato ary io mbola misy le atao hoe différé d'un an zany hoe afaka heritaona vao mamerina jereo any amin'ny tany mandrosa Allemagne indrindrindra matanjaka ny azy ny kilasy afovoany frantsay manana banque d'investissement izy roa telo isan-jatony ka maninona tsika tsy manao an'izay zay zany matakina amin'io ireo banky ireo tokoa hoe raha resaka an'le banky teo manam-bola tokoa hoe ireo banky ireo sa hoe tena sa tsisy vola izy fa do ny volantsika eto no ampiasaina tsy manana izy fa ny atsika eto ny ahodika eo do ary zay indrindra mantsy no mahatonga azy banque commerciale ane satria iny tonga dia miodina iny dia izy ane ndraindray manao plan sabier zareo re tahorana mihitsy zareo manao plan sabier ary zareo tsara fa ny vola vahintsika rehefa tonga tsy mankany amin'ny banque centrale loatra matetika fa manana mahazo mitana koa ny banque voalohany na banque primaire manana compte en devise d'or eo ary misy direction anankiray mihitsy ary izy reny mindraikitra ny relation avec l'extérieur en devise ka zany zavatra tsy voafehitsika mihitsy zany ny vola vahintsika ka mahazo tombony le banque primaire mamelona banque vahintsika fa tsisy banque afaka anohana mihitsy zany ny tombotsoatsy ny mpandraraha malagasy satria ny mpandraraha malagasy ny zakany dia le orinasa madinika ny salasala le fa tsy mahazaka ny orinasa goavana be reny izy tsy ahazaka amin'ireny mihitsy izy dia izay zany ny tokony hoe jerena tsara za tsy miteny hoe ajanony ny banque primaire non tsy haniny afa hoe ataovy zay sy ny banque d'investissement et de développement mba ahafahan'ny mpandraraha malagasy ny misehatra zany amin'io fandrarahana io mba ahafahantsika zany mampatanjaka ny toekarentsika karazany misy loky ihany reo banky reo re zany satria tsy manam-bola kotsiny eo efa nahiditsika banky anankiray reny lasa nody tsy hitadaleny hatramin'izao fantatritsika tsara iny zanonona ny anarany iny banky iny zao hitatsika tsara fa mampalahelo very ny volan'ny olona atao ny volanao any ny anajany ianao ka ny olona mametraka vola any reny ny ahodik'ody ny vola rehefa avy eo ahodik'ody ny vola rehefa dia ampisamborony atsy ampisamborony zay banky ane ara-pahamaritana dia hoe halatra ikeny vol autorisé zany zatra mazava zany tsisy tsy manala zany ka anjaratsika zany mametraka arifaniny mba tsy hoarany opef izy ireo satria lasa zareo avahiny daoly eny mitanan'izy ireo matiantoko tsika tokony eritreritra am'izay tsika mba hoeritreritra hoe anana banko atsika mba hifaninana amin'izy ireny tsisy banque d'investissement de développement mihitsy tsisy banque commerciale doatra aiza nafahantsika voatra tsy lasa mihitsy Madagasikara rezy ny antony mahatonga an'io fiakaran'ny euro sy ny dollar io hoe sao kosa tsika le vola tsika natota teo sa inona fiatsaka andray satria miara-miasa zao le vola taloha sy ny vola am'izao dikan'izany lasa mitombo zany ny vola tsika tsy karazany plasan be zany zavatra zany mila mitandrina mihitsy amin'io io aloha nagaga ary hoe na ninona ny zareo ny banky privé tsy nametraka hoe hatram'izao ny fampiasana an'io vola io vola taloha zany tokony misy fetra izy hoe hatram'izao ny tokony azo fampiasana an'io ray zay faharoa ratsy zany io dia lasa miteraka fidangany vidim-piainana inflation atsiravina be mihitsy marina ny teninao zay lasa karazana misy planche be tampoka le izy am'izay fotoan'izay dia ny zavatra tsapa koa hoe mitotongana ny volatsika be dia be ny antony mahatonga an'io be dia be satria raha tsy resaka fotsy fa sy ny solika ane
solika ny maninona no ary-pahamaritana reny hoe fisitahany fanjakana amin'ny orinasa anankiray anie zany de hoe mba isian'ny faninanana tsy misy ny faninanana am'reo orinasa reo mitovy dao ny vidin'zareo satria nahoa tokony politika natao de hoe ajanoko any ny solima dia tazony kokoa ny rahafinareny dikan'izay de hoe brut afaranareo tsy voahodina faza manafatra efa vohodinynareo de iny brut iny a samy mividy am'izay vidana de rahafinena ny tomasina hitatsika rehefa rahafinenao de hitatsika ohatrinona ny masokarenany ity ohatrinona ny vidianana azy ohatrinona ny kodiko masokarena de ohatrinona zany ny tokony vanty anaovana azy ro polisiny zato ny tokony marsa bénéficiaire azo alay zany zany tokony ho izy de am'izay fotoana zay misy ny faninanana mety isy varotra hoe 15 000 franc ny litre misy sary eo 14 000 mety isy eo 12 000 alo ifaninana izy solima koa alo ifanina fa ny atsika le soritsika no nasa mpanjakana atsika manjaka ny vahiny a lalaovintsika de manjary laloviny ohatrany hoe ny fivavahany volavah malagasy no sy ny ohatra amin'ny euro no mahatonga anao na ny dollara mora dao ne mamorona zany rehetra zany tsika tsy teknisiany anakabazany iny de laloviny io loatra zay tsika ka atso koa sara hoe tokony foanana mihitsy le mity sa hoe inona za anisan'ny nanipy hevitra mihitsy hoe za moa tamin'ny fotoanandro ny mialatsiny mamerina kely tamin'ny avelasanama nitenako ny hoe prime ministre efa nana programme anazy rehetra kanjo moa no ny fidiran'ny firenena vahiny avy any velany de lasa de mitotokoraravony namany any izy nilasa teo izy moa mety isy fantatrareo azonareo tiako de reny tonga de no flottement izy ka nanalay ny ary asa taminy ary tam'zay hoe vice premier ministre tsy nanaiky satria tsy mitovy ny politika anay za mbola mijano am'le taux de chance fixe zay ny avy nefa moa raha malala mivokany atram'zao atsika miteny zao ka foanana midy ia imidy io fa azo lalovana tsara rehefa tianao ahosany vola malagasy a de tsy mandefa vola mpanambola indrindra fa mivahiny rehefa tianao tiany atanjaka indray da dobany eo le vola atanjaka indray le vola gasy malagasy am'izay fotoana zay io lalovina azo lalovina io ka nisy hevitra nataony reception namana hoe maninona moa raha farany midy io décret ny ozy nanaovana ny tokolara-voneny io de décret koa azo naovana an'io de maraintsika de efa miovy io zany moa nanao foana hoe zay hevitry ny manam-pahaizina am'zay le olona raiso de manova mihitsy karazana inona moa ty fionana de samy milaza ny hevina dao rehetrrehetra de samy manao hoe mihina mety na tsy mety a zay sy tapaka ny besomaro nefa tsy tonga tsy mety le tonga de tsy mety zany na hoe mety zany tsy mety zay za de anisan'ny vorona mihitsy am'izay hoe andao idinieny io le hoe tokony sa tsy tokony am'izay fofanana mity tonga ve fotoana ambananatsika taux de change fixe tsy tokony satria nytoakarentsika ne volatsika eto ny miasa vola ariary tsisy vola vahiny miasa eto fa vola ariary ka raha vola ariary miasa eto inona moa ny olana am'izany tsy hitako zay fandraisany zany amin'ny vola vahiny anyvela afa-tsy hoe ny fividianatsika zavatra importation fotsiny milana vola vahiny